Fa izy ndraikindraiky koa zegny antsika zao ty agnatin'ny programme ty, tsika ndraiky zegny andeha agnontany ndraiky andiniky ny raha fa nisy tamin'ny talôha zegny entintsika agnôva ny mba ho avy zay. Donc zegny izy ka fa vognona anao zao ty, atokisako anao, atokisako anao angala place tsara zegny hamaly amin'ny fagnontiniagna agnontiniako anao ty zegny. Ino zegny ny raha hitanao na koa hoe regninao na koa hoe tsapanao zegny amin'ny mpanam-bôla, amin'ny mpanan-kariagna, amin'ny mpanan-draha am'zao ty zay, antsika mikoragna zao ty zay. Ino zegny ny raha tsapanao na voadinidinikinao na regninao zegny rango anao mbala hely ziska amin'zao ty zay. Tsara sa ratsy? Tsara zegny ahafantaranao hoe tsara sa ratsy. Ao anao an! Ok, diniho aminjegny zegny le réaction-nao amin'ny mpanam-bôla na hoe mpanankariagna amin'ny fotoana zao ty zay. Karakôry zegny anao? Izy koa anao zegny mbala agnamia tsigny. Moa ve mba tianao zegny izy ka anao andra andra raiky agny zegny manam-bôla andeha amiazan'olo tsiny ka moa ve tianao zegny amy fotoana zay? Supposer zegny anao zao ty amy placen'olo manam-bôla amiazan'olo tsiny anao, supposer anao zao ty zegny amy placen'olo mitantagna mitôndra amiazan'olo tsiny anao karaha vao tianao? Tiako volagniny zegny izy koa zegny mbala lafiny ratsy fo hitanao magnamia tsiny fo anao amin'ny raha regninao, amin'ny raha hitanao amin'ny mpanam-bôla, mpanankariagna, mpaninkariagna, mety ho sarosarotro aminao zegny ho tonga agny zegny. Ataoko fa nitandregny tsara zegny anao tamin'ny vidéo igny, izy koa misy raha zegny tsy azonao amin'ny raha nazavaiko teo igny, araka ny fiasantsika agnatin'ny subconscious mind zegny le partie tsy tsolognina zegny, tsaratsara kokoa zegny ny Agnampidiananao matetitetiky video ty, ampodinao matetitetiky zegny video ty mba misy zegny mba atsapanao fa ny zavatra jiaby zegny agnatina dualité, misy tsara misy ratsy zegny, donc zegny isaorako anao zao ty nizaha video ty, atokisako anao mampodipody video ty, avy eo zegny izy ka ty jump zegny anao tonga de antiligny mba tompanambola zegny misy lien zegny ambelako miaraka aminy video ty de Tsaratsara kokoa zegny ny ahaizanao ny langue anglais safia i raha io zegny amy teny anglais de amy magnaraka tsika magnano misimisy izy ka amin'ny facebook zegny anao plus d'information tsara zegny tsy tsidihanao le lien agnaty ao izy ka amy youtube zegny anao ambany amin'ny description ato Isaorako anao nagnamia zay moa isaorako anao ndrasa amy namanao agny amy magnaraka tsika magnano misimisy peace.